Vaovao fatanteraka indray kosa no ny fahatsapana fa tsy mifanaraka tanteraka amin'ny zava-misy ankehitriny ny antontanisa voarakitra eo anivon'ny foibe-pirenena ny antontanisa na ny Instat dia nindroso tamin'ny fanavaozana ilay fomba fitanisana sy ny fanasokajiana ny sehatr'asa sy vokatra eto Madagasikara ny Instat tamin'ny taon-dasa ary ny faranana tamin'ny ity volana novambra ity moa izany omaly ary no natolotra ampahibe-maso ary nampahafantarana tampahibe-maso ity fanavaozana ity. Ravakarandriamanala teny an-toerana eo amin'ny sariny tsiry Rakotarson. Raha ny volana novambra 2024 no nanomboka ny asa fandrafetana ny fomba fanisana sy fanasokajiana ny sehatr'asa sy ny vokatra misy eto Madagasikara na ny nomenclature des activités et de produits dia nofaranana tamin'ity volana novambra 2024 ity izany. Fanavaozana fahaefatra ity tanterahana ity raha toka ny taona 2000 no namoahana ny fanavaozana fahatelo ny nomenclature des activités et de produits. Ireo sokajana vaovao vao niforona tao anatin'ny 12 taona indrindra fa ireo asa mifandraika amin'ny fampiasana ny fivoaran'ny teknôlôjia no isan'ny zava-baovao tafiditra ao anatin'ity nomenclature vaovao ity. Izy io manko ilaina izy io amin'ny resaka comptabilité nationale zay arany hoe comptabilité nationale ilaina zany ny manana nomenclature amin'izay fotoana zay ny zavatra ampiasaintsika manerana ny nosy dia zavatra mitovy ary tsy hoe manerana ny nosy ihany no zavatra mitovy fa mila mitovy koa io zavatra io amin'ny firenenen-kafo. Tiako teneny hoe raha ohatra zao tsika miresaka hoe fambolena ohatran'izany mpamboly asa manko zany mpamboly zany asa dia maka tsika hoe code ho an'ilay hoe mpamboly dia rehefa maka code tsika hoe ho an'ny hoe mpamboly dia tokony code ny mpamboly eto Madagasikara dia tokony code ny mpamboly any any Comore ohatra. Ary rehefa miresaka fambolena na any atsimo na any avaratra na andrefana na ampovoany na antsinanana rehefa mivolagna hoe fambolena mpamboly dia tokony code ray any zany resahany. Ka le nomenclature zay tsy inona fa fitanisana ny karazana asa rehetra misy eto Madagasikara dia zay le hoe nomenclature d'activité. Dia misy koa le hoe fitanisana ny vokatra rehetra karazana vokatra rehetra misy eto Madagasikara dia zay ndray le atao hoe nomenclature de produits. Tafiditra ao anatin'ny dingana entina mampiatra ny système de comptabilité nationale 2008 izay tapaka tamin'ny fivoriana fa 70 ny voamery ny antontanisa ny firenena mikambana ny tanterahana ny taona 2024 ity fanavaozana ny fomba fanisana sy fanasokajiana ny sehatr'asa sy ny vokatra ity. Ireo fikambanana régional ny firenena afrikanina rahateo moa dia efa nanome marque amin'ny irosony ireo firenena rehetra nanosony izany ka isany tamin'izany i Madagasikara.